mitondra ny fiarabana sy filarintsoa ny filombava dimial sy andrajoelina androany ny filom-piangonana eo anivon'ny fiombonan'ny fiangonan'ny kristiana eto Madagasikara. Nivoatra tamin'izany ny fangasitrahana nataon'ny FFKM manoloana ny fandraisana andraikitry ny fitondrana tamin'ny fifehezana ny valana aretina COVID-19 sy ny ady amin'ny kere any Antsimo. Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarson. Nankasitraka ny ezaka vitan'ny filoham-pirenena tamin'ny fiatrehana ny COVID-19 sy ny fikeroana vahaolana amin'ny ady amin'ny kere any Atsimo, ny filohan'ny FFKM, Monseigneur Rodon Marie Arsène Razanakolona, arsevêka an'Antananarivo. Nitondran'ny filohan'ny FFKM fanamariana manokana ny ezaka nataon'ny filohan'ny Andrarajoelina tamin'ny fiainoana sy ny fakanatrany ny hevitry ny filoham-piangonana tamin'ireo fanapa-kevitra izay tokony noraisina nandritry ny fiatrehana ny krizy ara-pahasalamana nolalovan'ny firenena. Finay tamin'ity fiboana ity nafana nampiasa ny haiko manjery pirenena tena ataoko fa tsy vo nahita ny fampivavahana nandeha tamin'ny haino manjery tahakany tamin'ity taona lasa ty tamin'iny taona lasa ity lasa natsonay izy ny antsonay roa ary zay nylaza fa ay zavatra mangetaheta vavaka ity vahoaka malagasy ity. Ary dia disy tsapa izay ary nareo tompona indray tamin'ny haino manjery nanao hoe raovina indray raovina indray ary nisaotra indrindra ny nafana nanao an'izay zavatra zay tanykalalàna ary koa raha ny tetibolanay ao tamy tsy nahavita nanao an'izay fa ianao sa maimaimpoana nanaovana azy dia zahay de fata azo maimaimpoana dia niasa kosa mba nizahnay oaraka zay hoe hetaheta ny vahoaka malagasy zay hiampitony ary ihany koa hanomehery hiatrehan'ity valana retina zay nanahirana atsika mianakavy ity zay. Nandritry ny fionana teo amin'ny ray aman-dreny am-panahy no nanamafisan'ny filoha Andrarajoelina ny ivela rano ny ampipaka ny fampandrosoana isam-batan'olona sy isam-paritra ka tsy hisy intsony ny faritra adino na ihany koa sokajiana lavitra andrina. Firenena ity ataona vaovao raiky amby roapolo sy roa arivo ity. Ny zavatra irina moa zany dia mba amianjaranay sy ny adidinay dia mba hitondra an'izay fampandrosoana arak'izay tratranay indrindra zay vitanay ary lofo tanteraka ao anatin'izany mba hamany olana rehetrarehetra zay misy eto amin'ny firenena ary hitondra vaaolana ny zavatra zay tokony homehoentina ary indrindra mba hiteny hitondra ny fampandrosoana eo anivon'ny firenena iray manontolo a mba hisy fiapaikany sy fiatraikany any amin'ny tokantrano tsirairay avy. Zavatra napetraka moa ny fanampina atao dia hoe tsy hisy distrikta adinintsoana zay ny zavatra lehibe satria efa mandehana amin'ny distrikta ireny a dia hita tokoa fa nareo a filoham-piangonana mahafantatra tsara an'izany hitanareo tsara fa adinotanteraka ireny distrikta ireny any ary ny fitenenina moa dia hoe tany lavitra fitondrana mba tsy tenenina tany lavitra andiny fa tsy izay intsony ny zavatra mataoka dia hizaka tanteraka izahay any fa manomboka fa anabasy kokoa ary fiaramiasa eo anivon'ny fiangonana ihany koa moa efa lazaiko mbenimbeny a fa dia vonona tanteraka izahay a ifanometanana fitondram-panjakana amin'izay zavatra tokony atao hoe noentina ampandrosoana ny eo amin'ny lafin'izay sehatra mety misokafana sy iraha manatotosa amin'ny fanavotana sy ny fampandrosoana ny firanana. Nitondra ny fiarabana sy filarintsoa ny filoham-pivady Andrarajoelina sy Mialarajoelina androany ny filoham-piangonana eo anivon'ny fiombonan'ny fiangonana kristiana eto Madagasikara.